Akasitranatrany ianao mbola tafaradalana aminay eto amin'ny fahitalavitra ma-TV manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity aliny talata fa 4 ny volana May 2024 ity. Ny lafiny politika avy hatrany no anombohantsika ny fotoana ny sokatra androany ny fivoriana ara-potoana voalohany parlement amin'ity taona 2024 ity no ny fiarovana amin'ny fiparitahan'ny ny valan'aretina Covid-19 dia amin'ny alalan'ny visioconférence no izoran'ny fivoriana ho an'ny antenimieram-pirenena miantso ny député an'olo-tanana amin'ny ady amin'izay Covid-19 izay ary lofo amin'ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernementa Ramatoa Christine Razanamahasoa filohan'ny antenimieram-pirenena atao anatin'ny gabary fanokafana ny fivoriana. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuely. Tsara loko mihitsy. Mitombo ny fahefan'ny mpanatanteraka ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao ary tokony hitombo ihany koa ny fahefan'ny mpanao lalàna manara-maso ny asan'ny gouvernementa. Hoy Christine Razanamahasoa filohan'ny antenimieram-pirenena tao anatin'ny lahateny fanokafana ny fitaom-pivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena izay natao tamin'ny alalan'ny visioconférence. Miantso ny député an'olo-tanana amin'ny ady amin'ny Covid-19 ary lofo amin'ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernementa i Christine Razanamahasoa. Raha miantso ny filoham-pirenena zay miamby tokony amin'ny tsara aloha ny fanakorontanana amin'ny endriny samihafa dia antso ho amin'ny firaisakina izany. Manana fahasalamana ny endriny tsirairay fa manoloana ny ady sarotra atretintsika izao dia tsara ny fanomitana ny mamondona ny hery satria ny firaisakina ny hery ny fitondram-panjakana dia efa hita amin'ny miezaka izay tao miezaka amin'ny fomba rehetra iadina amin'izao valanaretina izao. Kaniva antsika vahoaka malagasy mba homay ohatrany manoloana an'izao valanaretina izao ary mitona ny tsirairay hanaja atsakasiana rehetrany fepetra malaza ao tomantsy nerotsika tombo fotsiny nefa tsy manety sosohevitra fany manotony izay vahoaka sy manakorotana ny vahoaka ao koa ireo mandika tsofizao ny fepetra takiny fampiana ara-pahasalamana manarapaty ao anatin'izao fahasalamana izao nalovana firenena izao dia mila voatsiary. Asa goavana ny miandry ny antenimieram-pirenena mandritry ny fivoriana ara-potoana aritra 90 andro ankoatra ny tatitra amin'ny fanatanterahana ny asan'ny gouvernementa ao anatin'ny ity fivoriana ity no andaniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana sy mpantsiny. Eo ihany koa ny fametrahana ny voamera misana ny fanadihadiana momba ny fanondranana antsokosoko volamena ary anapahany antenimieram-pirenena mikasika ny antota taratasy fitoriana mpitondra fanjakana teo aloha any amin'ny haute cour de justice. Ao ny tolo-dalàna maromaro arytsika solava-vahoaka izay amin'ny antenimieram-pirenena ka inona fa odiminisy ireo izany ary iverena atentsika raha toa ka misy fanivahana taony ohatra ny any nomeko any amin'izany dia ao ny proposition de loi 001/2019 APL portant statut de l'opposition et des partis d'opposition. Raha ho ihany koa proposition de loi 003/2019 APL relative à la production et à la commercialisation avec d'autres malagasy. Misy koa tolo-dalàna izay vao napetraka solava-vahoaka teo anelanelan'ny volana desambra sy izao fotoana politika izao ka tafiditra amin'ny fandaharam-potoana-tsika ihany koa. Izany moa dia ny proposition de loi 001/2021/PL relative à la santé malagasy et refonte du code de la santé malagasy. Mandritry ny fivoriana ara-potoana voalohany ity ihany koa no ifidianana ny filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena ho an'ny faritany Tomasina izay mbola bangatra amin'ny nahavoatendry ny Bavy Angelika ho ministry ny ponta. Ny hariva teo no nanatanterana ny fivoriany birao maharitry ny antenimieram-pirenena amaritana ny fanara-potoana ao anatin'ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'ity 2024 ity.
miaraka misy hoavy izao nodinina amin'ny fivoriam-be ny volavola mpandaharam-potoana avy amin'ny bromaharitry ny anteny miram-pirenena. Voalohany teo amin'ny tantara ny anteny miram-pirenena malagasy no nanatontosana fivoriana ara-potoana amin'ny alalan'ny visioconférence fepetra izay noraisina hoentina indrindra miady amin'ny fiparitahan'ny valan'aretina covid-19. Samy manana ny heviny mikasika izany indrindra ireo solombavambahoaka sendra ny mpanao gazetinay. Vola Ravoavy sy Mami Rasamely. Mizara ny hevitry ny solombavambahoaka mikasika ny fivoriana izay tanterahana amin'ny alalan'ny visioconférence ho an'ny député Nanosy-Beanala Bernardo Germain dia nilaza fa tsy mametrakolana ho azy ny fanaovana ny fivoriana ara-pitaindavitra satria ahafahana miaro amin'ny fiparitahan'ny valan'aretina covid-19 ny fanaovana izany no tsy mifidy toerana ny fiatrehana ny fivoriana. Afijeriko aminy aloha dia tsy misy olana satria raha malalantsika amin'izao fotoana izao fa ty aretina coronavirus ty dia tena aretina mandoza ary raha tokony izy ary tokony be be ny fitandremana ary alantsika malala ny zava-misy amin'izao fotoana izao izay tsy azo afenina. Dia amiko zany tsy misy olana mihitsy ny fanatanterahana ty visioconférence ty. Amiko manokana dia milamina fomba fiasa satria ny fitaovana dia efa tonga dolidoly izay koa moa fa nisy le fitaovana izay efa nomeny anatin'ny bureau permanent efa rotaona lasa zay fa raha mbola misy fitaovana mbola anampina renforcer an'izay zavatra zay dia azo atao satria ilay izy azo afaka miresaka tsika na amin'ny telefôny afaka hiasana na amin'ny ordinateur portable na ordinateur de bureau dia afahantsika miasa dadaoly zany zavatra zany ka na iza zao ohatra hoe anaty tôbila no miasa dia afaka miasa na ao an-trano izay zany ka tsy olana amiko le izy satria ilaina koa izy amin'ny teknôlôjia vaovao amin'izao fotoana zao dia indrindra moa le fiarovana amin'le aretina moa zany zay tena mahazava-dehibe an'le izy satria raha tsika malala fa efa telo be zao ny solombavambahoaka maty tato amin'ity lapaty dia tsy maintsy nandrayzay ndraiky tan'izay ny bureau permanent ary akasitrahany ireo solombavambahoaka maro fisizy zavatra zay. Ho an'ny député Tim Kotomanjato Rodin dia nilaza fa hafa ihany ny fivoriana ifanatrehana indrindra amin'ny fihaonan'ny gouvernemanta sy ny anteny miram-pirenena izay fotoana lehibe ahafahana miresaka ny fiainam-bahoaka. Ny fijery azy amin'ny maha-solombavambahoaka ny tena dia somary ganga ary mampalahelo hoe dia izo zany ny fiainany raha malagasy tsy hoe ny aretina nge azo lazaina misy ny aretiny fa ohatra sy hoe tsy ampy le hôpitaly diangana be le fanjakana nitady hoe andao aterina ny maserendroan foty mitatraminy malalaka fa ity efa ela be zay no miteny an'tikatra hoe inona ny problème raha ty misesy hivato fa sesy hivato any naisaky ny 20 metra 30 metra ny député anakay atonony dia naninona sy tany natoly izy ety zany ohatra ny zao no ahitanao an'ly zany zao hoe tsy haiko député zay anina zay tsy manaraka dossier fa hatramin'izao tsisy dossier hita hoe anao inona na inona anao tao na inona fa dia zao zany anarahanao an'ly dia ety miborao zay le izy satria ny androany ouverture zany 20 miditra dia indretrarehetra zany ny 100 raiky amby 100 makaninina dia mino zany ianao dia milaza dia andeha indray rehefa avy eo ny asa dia ohatr'izao zany ny fomba iasana mampalahelo izy satria fiainam-pirenena député zany assemblée nationale le izy fiainam-bahoaka ray manontolo no atao ato nafahana mijery zavatra misy ato fa tsy hoe mandana dia manangatana ianao na mbozaka eny ianao dia eny ianao miresaka dia eny ianao nyteny dia izy ny zaran'le mpanatanteraka raha misy an'izao fa tokony tena fanjakana tsy manam-bola ny fanjakana na tsisy vola ntsony ny fanjakana tsy ampy anaovana intsony ny député nanaovana ny dépense ohatra nisy mandeha fivoriana dia tokony teny izy anaovana an'le dia hitana hoe tokony nahimotra le izy aloha. Raha ny zava-misy teny anivon'ny anteny miram-pirenena dia nisy andro ireo député no tonga nanatrika ny fanokafana ny fitobim-pivoriana ara-potoana tao amin'ny efitra fivoriana ka ny efatra tamin'izy ireo dia député Tim. Ho an'ny député Toliara Farouk Rochelin Hossein manokana dia nambarany fa misy ny asan'ny tanterahany teto Antananarivo ary izany mahatonga azy teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza niatrika ny fanokafana ny fitoam-pivoriana. Araka ny efa nambara teo dia voalohany no nisy ny fivoriana ara-potoana amin'ny alalan'ny visioconférence teo anivon'ny anteny miram-pirenena. Nizotra tampilamenana tamin'ny ankapobeny izay andro voalohany tamin'ny fivoriana izay saingy nisy andy ny lesoka kely indrindra teo amin'ny lafin'ny connexion zany fanadihadiana Vola Ravoavy sy Mami Rasamely.
zato giga ny connexion omena ampiasain'ny député tsirairay ao anatin'ny 80 andro isy ny fivoriana ara-potoana araka nambarany sekretera jeneraly ny antemera-pirenena na dia ho azy zay dia misy ny lesoka hita amin'ny andro voalohany fivoriana antemera-pirenena hoy ny sekretera jeneraly ny antemera-pirenena nisy tamin'ireo solombavambahoaka no tsy tafiditra tao anatin'ny fivoriana noho ny olona ny connexion anisan'ny nambarany fa tratran'izay olonan'izay ny distrika ny Nosy-Varika sy Mandritsara. Araky ny voalazana teo moa zany fanamby izy ty ary fanamby tsy fidiny satria raha ny sitrapon'ny solombavambahoaka sitrapon'ny bromaritra zany dia tokony mifanatrika tsisy taka mifanatrika moa zany rehefa miady-hevitra sy mandray fanapahan-kevitra fa noho ny zava-misy dia voatery zany ny bromaritra nandray ny fanapahan-kevitra iny ka ho atao fivoriana ampitahin-davitra ity fivoriana ara-potoana voalohany ny antemera-pirenena ity. Araky mazava-baovao azy dia niezaka zany ny tsirairay teto anivony antemera-pirenena ny andraikitra manandrify azy aby anatanteraka zany mba ho vita atsakany sy andavany le fotoam-panokafona aloha zany le anatao androany maraina teo dia misy any reo mety lesoka zany any amin'ireny distrika lavitra reny amin'ny resaka connexion sy ny sisa fa mety eo ampanasana antsika zany manatsara azy ombenombeny dia vita eo moa ny vokatra zany satria ny antemera-pirenena tsy rery amin'izao zava-misy zao fa miara-miasa amin'ny gouvernement izy amin'ny alalan'ny ministèren'ny poste sy fifandraisan-davitra ministèren'ny kolotsaina sy ny filazam-baovao ary koa moa zany ministèren'ny toe-karena sy ny teti-bola dia nino zay fa isy vokany zay fiara-miasa zay ary ny zavatra azo lazaina hoe mety ho tombotsoa antsika misy ity zany dia ho vitatsika ao anatin'ny fotoana fohy le hoe dématérialisation des travaux parlementaires zay fa fanamby amin'ny bromaritra moa amin'ity fotoana fanaovan-dalàna amin'izao fotoana ity zany hoe iasahana mba tsy hampiasa taratasy be loatra tsony zany amin'ny asa ataona antemera-pirenena ka dia havita dika davitsika raha ohatra hoe somary miaritra kely amin'le fahasarotana amin'izao fiandohana zao fa mino zay fa arakaraky ny androsoana zany ny anatsarana-trany amin'izao fanamby zay apetraky ny antemera-pirenena zao. Maromaro izy fa ny resaka tampony zany zao dia ny distrika ny Nosy-Varika dia vao ny antsoa teo koa zany ny distrika ny Mandritsara mety maromaro mitovy amin'izay fa zareo moa zany no afaka ny antso dia ireo ny antso fa miara-miasa amin'ny telma zay miara-miasa amin'ny ministèren'ny PDT dia vita eo zany zay fanatsarana azy oetina ao anatin'ny fotoana fohy mahakasika izay olana zay. Eritreretina hoe 5 giga eo isan'andro fandaniana ho an'ny solombavambahoaka. No isan'andro moa zany mbola vao manompotsika zao miankina amin'ny fandaharam-potoana ny antemera-pirenena izy fa iazana zany ny anome 100 giga ny député tsirairay avy mba ahafahana manatotosana zao andraikitra zay miandry azy zao mba ao anatin'ny rovolana. Ankoatra ny fiarovana ara-pahasalamana tombony ao anatin'izao fampiasana ny teknôlôjia vaovao izao ny sekretera jeneraly ny antemera-pirenena ny ahafahany ity androm-panjakana ity miala tsikelikely amin'ny fampiasana taratasy. Izy moa zany tetikasa miroso tsikelikely izy io na ny lalana etontsika moa ny lalana vely eto mety tsy mbola tena afaka anatanterahana zay zany zato isan-jato fa zay azy atao dia fa hirosona zany amin'izao ny ahafahana mirosa amin'izany zao amin'izao fotoam-pivorina faharoa zao ohatra dia ny reo atota taratasy rehetra zany zay kirakiray ny voamera-maritra ohatra dia fa ho alefanay de façon numérique daholo zany reny amin'ny solombavambahoaka tsirairay aby dia eo koa reo atoka taratasy zay dinihana amin'ny fivoriam-bena amin'ny séance plénière hoe fa tsy maintsy ampiasana taratasy ohatra dia reo lalàna zay ho alefanay any amin'ny antemeran-doolona ohatra tsy maintsy taratasy ny version originale ohatra zay koa reo lalàna zay mety na taratasy zay mety ho alefanay amin'ny fitsarana avy momba raha-panorenana sy any amin'ny filoham-pirenena. Sambany teo amin'ny tantaran'ny antemera-pirenena no nisy ny fivoriana natao tamin'ny visioconférence.
Nototsaina androany ihany koa ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana ny anteny Mirandolona fivoriana mivantana izay tototsaina etsy amin'ny lapana nosikely anisan'ny nambara tamin'ny fanomboana an'izay fivoriana izay fa mitoy ny asa fandaniana an'ireo lalàna samihafa sy ny ady amin'ny Covid-19 anisany hodiniana ao anatin'ny fivoriana ny anteny Mirandolona ihany koa ny mahakasika ny tamin'ny feny mpanohitra Roavetrady. Tiana marihana amintsika fotsiny dia hitanareo tsara ngamba fa mbola mitoy zany toa ny fanao isan'andro ny asa anteny Mirandolona izay andraikitra voasoratra ny lalaam-panondrenana moa ny fandaniana ny lalàna zany. Na izany na tsy zany nefany dia mbola mitoy ihany koa eo anivon'ny fitondram-panjakana ny ady izay ataontsika amin'ity areti-mandoza ny ty coronavirus ity dia hitantsika fa dia efa manao ezaka arasy tokony ho tratrany mihitsy ny fitondram-panjakana ka noho izany zany dia hitantsika fa mandeha foana ny raharam-pirenena satria zay no efa nandaniny ny vahoaka ny tena zany filoham-pirenena zao dia fantatsika fa androany dia ny andramanelatra izy mitokana toerana fanifanana tanora momba resaka fambolena dia hitantsika fa fanomezana tany midadasika fitaovana midadasika raha samina ento amin'ny ela manjeritsika dia mitoy hatrany zany ny ezaka fampanosona ny tanindrazantsika ary mbola mitoy ihany koa nefany ny ezaka mba hitsabona nireo marary ary mbola misokatra hatrany reo azo lazaina hoe centre de traitement Covid na CTC 19 zany dia misokatra foana ohatry ny Antsirabe dia misy misokatra eto Antananarivo Tsimondrano Omaly mba hikarakarana ny vahoaka malagasy ka itsika moa dia tsy maintsy mifanaja sany ary efa ao anatin'le sata fempanoana dia efa ao anatin'le lalàna volavolan-dalàna tolo-dalàna anakivalo zany volavolan-dalàna anakivalo dia efa atao anatin'izay ilay mikasika ny mpanohatra zany tsy maintsy hojerena izy io raha pitsy mijerena le hoe le fandarana miaraka ny laharam-pahamehana zany. Tranga vaovao 730 sitrana 220 maty 10 isan'ireo natao fitiliana 770 ireo manaraka fitsaboana hatramin'ny daty ny 3 May 2022 330 sy 700 sy 3 ireo nahitana fahasarotana 8 ho an'ny faritra Analamanga manokana kosa Ambohidratrimo tranga vaovao 30 Antananarivo Atsimondrano 30 Antananarivo Avaradrano 7 Antananarivo Renivohitra 500 Azay no makasika an'iny fa hivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika araka ny fanambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny alahady teo dia amin'ny zoma fa 7 ny volana May no tonga eto Madagasikara ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 andiany voalohany 5 sy 2 dose ny vaksiny Covishield ho tonga amin'izany ary ny alatsinainy fa 10 ny volana May no anomboka ny fanaovana vaksiny ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana ny mpitandro ny filaminana sy ireo olona izay voan'ny diabeta ary ny soratra anarana teo anivon'ny Amadia mitondra fanazavana misimisy kokoa mikasika an'izay vaksiny izay Dr Fidiniana Mamy Randria Tsarafary ho tonga eto amintsika amin'ny fahafitony volana May ity ny vaksiny iadivana amin'ny Covid-19 zany hoe amin'ny zoma ho avy zao zany ka dia resaka momba an'izay no ho ataoko eto androany. Dia inona moa zany no atao hoe vaksiny? Ny vaksiny dia fomba anankiray entina manome ny vatan'olombelona fahafahana hiady sy hiaro-tena rehefa mifanena amina tsimok'aretina na mikroba anankiray. Ny daty hanomboana vaksiny kosa dia ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana, ho an'ny mpitandro ny filaminana ary ho an'ireo izay misoratra anarana eny anivon'ny Amadia izay ao anatin'ny registre ny Amadia zany dia manomboka ny 10 May 2022. Ho an'ireo zokiolona sy ireo olona manana areti mitaiza izay tsy ao anatin'izay Amadia zay
dia misoratra anarana ny anivon'ny CSB ka rehefa azo ny listan'izy ireo dia manomboka amin'ny 7 Mey 2024 ny fanombohan'ny vaksiny. Matsiaro ho lasa anjorom-bala ireo mpiasan'ny fahasalamana mpandrara izay ao anaty ny fitantanana manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Nisy arak'izany ny fanambarana nataon'ny syndicat ny personnel administratif eo anivon'ny ministèran'ny fahasalamana tetsy amin'ny tokotanin'ny hôpitaly Agera. Jemima Daniel sy Thierry Rakotoarson. Tsy ny mpitsabo ihany no mandrafitra ny ministera ny fahasalamana sy ny mampiodina izany, fa ireo mpandrara ihany koa dia isan'ny mampiodina izany ministera izany. Matsiaro tena ho lasa kilabao nefa izy ireo amin'izao ady hatrehana amin'ny Covid-19 izao. Matsiaro voailika ka misy ny antsoavo ataon'ireo syndicat ny personnel administratif na ny SYMPA tetsy amin'ny hôpitaly Agera. Eto izay dia miteny an-trano hoe maneho ny fahavononana hiasa miara-miasa amin'ny fampandrosoana ny fahasalamana eto amin'ny tanitsika ary ny ady amin'ny Covid-19 raha mbola misy ihany koa ny fahatsiarovana sy ny fitsonjovana ireo personnel administratif izay miasa eo anivon'izany rehetra izany. Toy izy ny fankasitrahana ny Andriamatoa Ministra izay nanao zavatra maro fanovana mba ahafahany isongadina ny personnel de santé ka nametraka alay ezaka izy zay hitanay sy tsikaritra tokoa. Kanefa na izany aza dia misy ireo marary eo anivon'ny personnel administratif. Izany dia tsikaritra amin'ilay tarazo zay efa hita zay maharatsy azy. Tsy hay hoe fomba fanaova dia lazaina fa mety zay fanavakavahana sy fanilikiliana andreo personnel administratif ireo. Maro amin'izy ireo no tsy miteny no tsindrio falavo ka manaiky fotsiny azay fanilikiliana sy fanavakavahana atao anazy zay. Hitantsika amin'ny endriny maro zany. Eo na resaka fotsiny ary hoe formation, resaka mission, resaka avantage dia matetika ho akilabao foana ireo personnel administratif ireo. Ankehitriny izay dia mijoro amin'izany fomba fanao zay lasa mampitonga ny vahoaka malagasy mihevitra fa hôpitaly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Lasa manontany teny zareo hoe fangano dokotera sy ny professeur ary ny personnel paramédicaux ihany no miasa ao amin'ny ministera dia mihodina ho azy ohatra ny kodiaran-tsarety io zavatra io. Tena misy tompoko ireo olona zay karazana sokajin'olona anteneniko teo aloha teo zay miasa ary mikely aina amin'ny fampiodonana an'ity ministera antsika ity. Ankehitriny izay dia mijoro amin'izany fomba fanao zay lasa mampitonga ny vahoaka malagasy mihevitra fa hôpitaly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Lasa manontany teny zareo hoe fangano dokotera sy ny professeur ary ny personnel paramédicaux ihany no miasa ao amin'ny ministera dia mihodina ho azy ohatra ny kodiaran-tsarety io zavatra io. Tena misy tompoko ireo olona zay karazana sokajin'olona anteneniko teo aloha teo zay miasa ary mikely aina amin'ny fampiodonana an'ity ministera antsika ity. Noho izany rehetra zany dia eto izay maneho ny fitakinay. Aoka tompoko manomboka androany mba hisy ny fifampiresahana eo amin'ny tsika rehetra misahana eo amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka raha misy décision ho raisina eo amin'izany ministera izany ka mikasika mivantana na akolaka ny personnel administratif. Aoka tompoko raha azo atao hitovy zo itsika rehetra eto anivon'ity ministera ity. Fitakina zay tena efa narary anay fahely zany ka sy aonay ankehitriny fa na ny fitovizanjoro tiana tenenina tsy hoe kory hoe ataovy mitovy avokoa ny sokaja rehetra ka hoe anao dokotera tsika mianakavy sanatria fa ny fitovizanjoro tedavina dia mba ho hita ho taratra hatrany amin'ny banc de caisse izany fitovizanjoro zany. Misy ny vahaolana apetraka ireo syndicat ao anatin'ny SYMPA izay natolon'izy ireo ny ministera. Izany rehetra zany tompoko dia tianay no manolotra ihany an'ity solution zay efa napetraka eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ity. Mba amerina indray ilay lazaintsika hoe justice sociale eto anivon'ny ministera antsika dia nisy proposition d'arrêté interministériel napetraka eo amin'ny ministera. Mino izahay
fa ny mpitondranay amin'izao fotoana zao a dia manam-panahy ary manam-pahendrena ka hiaraka hidinika ny fahafahantsika mamerina indray a alay motivation mitovy fitovizanjo mitovy isika eto amin'ny nouveau ministère ka tsy hisy itsony ny atsiaro hoe mba hiasa ihany zay ao ministère fa tsy matsiaro zay ho mpiasa ministère fa mba hiova lay fitenenana hoe reharehanay ny ministère anay a fa mitsinjo anay ministère anay. Ireo mpandraraha ao amin'ny ministera amin'ny fahasalamana moa dia ahitana ny agent d'appui, ny mpamily, ny mpamafatrano, ny mpitaona marary, ny mpikirakira sy mpikarakara taratasy, ny économiste, ny ingénieur sy ireo maro hafa. Mahatratra any amin'ny 705 ny isan'ireo agent personnel administratif manerana ny nosy. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Magnio ny asa fanampianany ireo ampiarabelona aminy sy ny secrétaire national ny antoko TGV faritany Tomasina sady député Narmamy Lucien Irma anisy fanolorana fanomezana nataony teo anivon'ny CTC Ambohitranjavidy Moramanga ny alady lasa teo vola ravavy sy Mami Rasambly. Fanomezana maro sosona no natolotry ny secrétaire national ny antoko TGV faritany Tomasina ny député Narmamy Lucien Irma ho an'ireo mpiasa ny fahasalamana tao amin'ny CTC Ambohitranjavidy Moramanga ny alady Olome lasa teo no nisin'izany vary savony fanafody epi ranom-panafody famonoana otrika aretina rano fisotro no natolony tamin'izany. Faritany Tomasina izay antidian'ny tenanay amin'ny maha secrétaire national ny antoko TGV dia misy ny tranga ka positif amin'io aretim-mandoza Covid-19 io. Herinandro vitsivitsy izahay tany amin'ny faritra roa, faritra Nalanjorofa sy faritra Tsinanana nitondra anjara briky amin'ny anaran'ny bureau national, amin'ny anaran'ny antoko sy nitondra anjara briky amin'ny fanampiana ireo olona tsaboina sy ireo mpitsabo ihany koa ary indrindra fa fanentanana ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny vahoaka amin'ny faritra ireny mba hitandrovana sy anarahana antsakany sy andavana ny fepetra ara-pahasalamana napetraky ny fitondram-panjakana. Niara-dita aminy sy nanolotra ny fanomezana ny lolon'ny Madagasikara voafity tao anatin'ny faritany Tomasina Andriamatoa Manasoa Donatanga nandray-zantany toerana kosa ny gouvernora ny faritra loatra Mangoro Dr Ramandehamanana Richard ny solombavam-bahoaka ny Dr Rajobelina Lovaherzou notrony ireo mpikamana ao anatin'ny antoko TGV Moramanga. Efa maromaro kosa ireo sekoly no niverina ny sokatra nandray ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana ho amin'ny androany. Ho an'ity sekoly iray izay notsidia ny mpanao gazetina ity dia hifantoka avy hatrany amin'ny famahanany lazaadiny izy ireo amin'ity 3 volana farany ity. Fanadihadiana Norbert Rakotmalala. Niverina sekoly ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana amin'ny taom-pilalaovana 2024 ity araka ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny fanjakana. Ho an'ity sekoly iray izay notsidiana ity dia hifantoka avy hatrany amin'ny fampizarana ireo mpianatra amin'ny famahana ny lazaadina izay mety hitsanga any amin'ny fanadinana izy ireo. Ao anatin'ny fampiarana tanteraka ny sakana ara-pahasalamana no nandraisan'ny sekoly ireo mpianatra. Premièrement, geste barrière. Geste barrière zany ny fakana température ny manasa tanana dia mandona tongotra ao anatin'ilay deux javel sy ny zany. Dia ny faharoa ny fianarana dia mianatra ohatra taloha ihany mianatra maraina dia mianatra ny hariva. Dia ny eo amin'ny anana zany ny anana zany presque deuxième trimestre dia vita ny
programme atao amin'ny sekolinay manokana dia zao zany zay zany zao manao révision manomana ny examen zany zay amin'izao manomana ny fiatrian'ny ankizy ny examen amin'ny andro ny période d'examen. Zay mahakasika an'ilay ho an'ny classe d'examen fa raha mahakasika kosa ho an'ireo classe intermédiaire inona ny fipetrahan'iraisan'ny sekoly? Mikasika ny classe intermédiaire moa zany araka ny fantatritsika hoe ny fitondram-panjakana ny teny hoe ny classe d'examen ihany mianatra. Ho an'ny classe intermédiaire nefa tsy afaka avela amin'izao zareo satria lasa tsy mianatra be zany zareo dia miezaka nanao zavatra zany zay ho an'ny zareo dia mandefa devoir dia izay tsarainy isan-kerinandro le devoir dia mandefa indray dia miezaka manazava zay raha ohatra hoe misy zavatra tsy azony amin'ny ray aman-dreny dia ray aman-dreny makany izy aty ampianarana dia raha misy zavatra tsy azy moa zany dia ndray aman-dreny ny ampitan'ilay fanazavana dia izy avy eo miezaka manazava ny trano an'ilay ankizy fa ilay ankizy zany tsy mankaty ampianarana. Tsy nisy fivana kosa ny ora fianarana fa toy ny teo aloha ihany. Ho an'ireo kilasy tsy hiatrika fanadinana kosa dia samy mitady ny fomba rehetra hanomezana ny fampianarana ny ampitanan'ny lesona any amin'ireo mpianatra mitalehan'ny sekoly. 4 Mey andro iraisam-pirenena ho an'ny mpamonjy voina. Olona 5 ankehitriny eo any ampelantanan'ireo pakankeriny ao amin'ny distrika Ananjorobe. Zazalakely 12 taona no tratra nangaro-posta ao amin'ny tsena ny Tsironomanjidy. Notomandry androany kosa i Votsiboy Marcel solombavam-bahoaka teo aloha voafety tany Ambatondrazaka ary avetrany indray ireo vaovao tapatapady. Efatra Mey andro iraisam-pirenena ho an'ireo mpamonjy voina. Anisan'ireo natsara manokana ny vondron-tafika vonjy voina CPC sy ireo miaramila rehetra misehatra amin'izay asa sarotra izay ny ministeran'ny fiarovam-pirenena nakare azy ireo amin'ny famonjena ny ainy praitan-drazana sy ny fananany ny ministera. Olona 5 ankehitriny no ny ampelantanan'ireo pakankeriny ao amin'ny distrika Ananjorobe. 5 lasandro Jolay omaly tao ambony miarana Betatao. Raha tamin'ny talata 17 aprily kosa ny 4 izay ahitana zaza 5 taona. Maromaro ireo efa namony ainy novonina sy notifiriny ireo amavandoza. Mitaraina ny mponina satria dia mitoy hatrany ihany koa ny fandefasan'ireo jiolahy taratasy amin'ireo vahoaka mampiomana azy ireo fa ho avy ireto jiolahy ireto. Zazalahy kely 12 taona no tratra nangarona poketra na ramatoa iray atao an-tsena ny Tsironomanjidy androany tokony tamin'ny 10 raha teo. Igogoko ny tomany anefa ilay zazakely ary dia nandohalika mihitsy ny fona mba mitsorana azy. Notomandry androany i Votsiboy Marcel solombavam-bahoaka teo aloha voafety tao Ambatondrazaka ary mpampianatra sy efa tarean-tsekoly tamin'ny faritra sy toerana maro fantatry ny rehetra amin'ny solona anarana hoe Lebaba. Trangam-piarahamonina hatrany notontosaina ny zoma fa 13 ny volana aprily lasa teo ny varotra Pabimaso an'ireo kristal milanja 12 sy 100 kilao izay nogiazana atao amin'ny bourgade misana ny fifamoivoizana tany Iosy. 12 tapitrisa ariary no nalafosana an'ireo vato kristal ireo ka ny fokon'olona ao Ampila be Fokotandy Ambinda commune ambanivohitra na lavoka izay solotena ny fikambanana fihavanana no voalaza ny didiny fampanoavana fa misitraka ny vidin'ireo kristal ireo. Mitaraina nefa ireo fokon'olona ny antoerana fa tsy mbola voarain'izy ireo izany voly izany amin'izao fotoana izao. Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Mitaraina ireo fokon'olona ao Nanarena sy Ambinda fa mbola tsy naray na ariary azy tamin'ny vidiny vato izay voalazan'ny lalàna fa azy ireo izay vato no giazana tao Iosy ary natao lavanto ka lafo hatrany amin'ny 120 tapitrisa ariary. Manoloana izany dia nandray ny andraiky ny governoran'ny Orombe ka naniraka ireo solontenany izay notarian'ny mpanolontsaina ara-teknikany nanadiady ifotony sy ny ainy ny fitarainan'ireo vahoaka ao Nanarena sy Ambinda. Tiany tsindry hazo lena atao amin'ny vahoaka ohatran'izao dia tsy ekeny raha matoa gouverneur. Apela io gouverneur io fa sy magneky sindritsindrian'ny mpanao politiky amin'ny tombosoany manokana zany io fa sy maintsy hiaro ny vahoaka hatramin'ny farany.
ary zany ny antony nangirahany anay a tonga ty zao. Ho fanalana fahasahiranana ny vahoaka dia azo anjara mitsena mora ny eto Ambinda. Nora fa sy ho anay hosy ville avao raiky avao akoho nagnisiana azy taloha io tsena mora io akehitriny fa hipaka hatraty amin'ny vahoaka ifotony io. Eto a zany monsieur le maire dia miangavy anao akaiky zany a mba omenao anjara amin'izay zavatra zay koa zay tsena mora zay a ny vahoaky eto Ambinda zany a itsonjovana any vahoaka agnatin'ny fahasahirana zao. Mitaraina araka izany ireo fokon'olona fa matsiaro ho voasoloky. Any amin'ny fisarana fa fisoloky tanteraka sy tomponatika velively ny tenako sy ny fikambanana fihavanana manoloana ny fanjavoan'ny ny vola azo tamin'ny lavanty. Koa eto anareo avy eo amin'ny gouvernement misaotra anareo nandray andraikitra fa sy faly velively ny fikambanana amin'izao zavatra mitranga. Mitaky hainay ny lalan'ombany vola eo viada sy mipetraky. Tiako ho fantatsy olo minazy mba ho fantatsy fanjaka koa ny raha olo mpanjaka ny raha hay mpiasangady sady hay da lasa malahelo hay olo raiky zao vao ny hitrandraky ny karery mba tianay mba hay hazo vola gn'aloha sy azo gn'afara bo isoso koa iasan'io da tena sy mpagnety hay atoy. Ahay naheno hoe voky vatinareo sezy raiky amin'ny roapolo tapitisa hatram'izay bo sisy vola ny resinay sisy voka sy ny resinay mbo mihina sakoa gn'anakinay ay mbo mangady sosa hay mbo mangady etaly hay mba mangatake ny gevernora ny tagnandroa mba miangavy anazy hiaradia minna ary amin'ny filoham-pirenena ambony agny mba izerenay akaiky mizaly hay amin'ny fokotany nagnarena amy Ambinda amin'ny fagnisiany be fotokatika anay reto mpanao politika. Efa misy ny masinina goavana tonga ety Ampilambe amin'izao fotoana izao ka mitombo ny fikorotana-tsain'ireo vahoaka aty an-toerana. Araka ny voalaza dia olom-boafidy no ahian'ireo vahoaka ireto fa ombadika izao raharaha izao izay manotsindra azo lena azy ireo. Anisy fiatraikany teo amin'ny fambolena asina coton tany amin'ny faritra Atsimo andresana ny fahatarany rotsakorana tamin'ity taona ity. Ny ena noho izany ivelarantany anambolena, ny ena ihany koa ny vokatra vokandeha ny tombony vidiny kilaoniasy tany amin'ny faritra Atsimo andrefana. Vola ravoavy sy Mami Rasamoky. Lasibatra amin'ny fambahinan'ny tany noho ny fiovaovan'ny toetrandro ny fambolena asy any amin'ny faritra Atsimo andrefana noho ny fahataran'ny orana inefatra na mafony mpamboly ary ny ena ho 510 hektara ny velarantany ambolena asy raha toka tany amin'ny 4 hektara zany ny taona 20 araka ny tatitry Rochelin Hossain député ny Toliary faharoa. Momba ny resaka fambolena asy na coton aloha amin'izao fotoana zao dia mila ezaka lehibe manokana ny fitondram-panjakana eo amin'ny fiovaovan'ny toetrandro eo amin'ny rotsakorana. Raha tamin'ity taona ity dia miovaova be le rotsakorana. Zany hoe raha tokony ho atao alolo ny fambolena na asatselika dia tonga ny orana fa tsy ampy. Dia hany arika tsy mampitsiry an'le ny tahiry na ny ambioka ny coton fa dia very sy potika ary simba le tahiry dia mamerina inefatra imbetsaka ohatran'izay fa ty any amin'ny mois de janvier no tena hoe maniry ny coton. Ny tiako lazaina zany dia tokony isy ny forage zay tokony anaovana amin'ny fanondrahana ny voly coton io isan'ny faritra rehetra zay misy coton. Fa raha ny toetrandro amin'izao fotoana zao dia sairana ny mpamboly. Raha ny velarantany voavoly raha amin'izao raha ampitahainy amin'le taondasa zay nisedra an'le corona ny opérateur zay nampidina ny vidiny asa dia niena be zany ny velarantany voavoly tamin'ity. Raha ataontsika hoe tamin'ny 4 hektara ny voavoly tamin'ny herintaona dia eo amin'ny 2,500 hektara zany ny voavoly amin'ity amin'ny taona zao satria kivy ny tantsaha. Dia manahy zany zahay ny hahafaty an'ity filière coton ity raha tsy misy fijeren'ny fitondram-panjakana fohy be azy amin'ny manaraka. Noho izany dia miangavy ny fitondram-panjakana zahay tantsaha zay solombavam-baoaka misy olo tena ny tantsaha mba hijery akaiky hoe inona no hevitra atao mba hampety an'ity filière coton ity. Fa fototra mpiveloman'ny tantsaha aty amin'ny faritra Atsimo andrefana dia ny voly coton raha ny voly fanondrana no asiana resaka. Miaina manoloana zany ny vokatra asy any amin'ny faritra Atsimo andrefana.
rehefa miala ny filiera izy a dia manao katsaka dia manao voamaina rehetrarehetra nefa na izany ara dia mbola sairana ihany koa na dia eo ny fambolenany ireny momba an'izay rotsakorana zay raha ny vidin'ny coton zany tamin'ity araka ny fanapahany azy dia no eritreretina hoe mba tsy hahafatin'ny opérateur tsy hamono afaty antoka ny mpamboly dia 350 ny kilao amin'izao fotoana zao ny herintaona izy nitapahina 350 fa nidina tany amin'ny 800 ny vidian'ny opérateur azy satria tapaka ny fifandraisana iraisany pirenena dia sairana reo opérateur reo dia tamin'ny herintaona ohatriny ahoana ny quantité amin'ny vokatra raha ny vokatra tamin'ny herintaona ampitahina amin'izao a dia mba izay 1,000 hectara zay mba mety nahitana vokatra any amin'ny 4,000 tonne any fa raha izao 2,500 hectara zao a dia mety 2,500 tonne indray zao no eritreretina ho azon'ny opérateur misa 4 no nisena ny tolotra niakatra 300 ariary ny vidin'ny asira kilao any Antsimandrefana tamin'ity taona 1,24 ity raha toa ka 900 ariary izany ny taona 20 Akoatra ny valanaretsina Covid-19 dia mamely ihany koa ny fièvre de la vallée du Rift tany amin'ny district ny Moramanga iny miara-mientana ireo tompony ndraiky mpanjakana isan-tsokajy ny ao an-toerana sy ny avy ao amin'ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jono amin'ny fanentanan'ireo mponina ho fisorohana ny fianaka izany valanaretsina izany vola ravoavy sy Amamy Rasamely. Mitoetra ny fitetezan'ireo commune ao anatin'ny district ny Moramanga hanaovana fanentanana ho fisorohana ny fianaka ny valanaretsina fièvre de la vallée du Rift izay mpahazo ny omby. Anisan'ny nanaovana izany ireo commune tapany avaratra ao amin'ny district ny Moramanga dia ny Tahobembary sy Andango ny farany herinandro teo. Miara-mientana manatotosa izany ireo tompony ndraiky mpanjakana isan-tsokajy ny Moramanga ary ny avy amin'ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jono. Ho toy ny fanentanana izay efa natao mahakasika ny tranganaretina FVR izay mahazo ny omby izay hita tato amin'ny district ny Moramanga moa dia nidina natao ny fidinana ifotony tany amin'ny commune avaratry ny district ny Moramanga dia ny commune ny Bembary sy ny commune ny Andaingo izany. Ny ministera tompona andraikitra moa dia anisan'ny miaro vatana ny tontolo ambanivohitra sy ny tatsaha ary ny piopy. Koa ny entanina tamin'izany ireo mpivarokena sy ny piopy ary ireo tompona andraikitra teny fotony ihany koa toy an'ny mera zany a mba andray ny fipetra avy hatrany raha vao mahita tranganaretina miseho amin'ny biby fiompy toy ny omby sy ny osy ary ny ondry. Marina fa akoatra ny omby mety azo sy ny ondry sy ny osy ihany koa ny valanaretsina fièvre de la vallée du Rift. Mbola mikatona tanteraka ny faritra Analamanga araka namara ny filoham-pirenena ny alahady lasa teo mbola mikatona ihany koa noho izany ny fitanteran'olona fa ireo entana ihany no afaka mifamezivezy ho antetsy amin'ny fahasankarana manokana izay fiantsoana ny fiara mampitohina Analamanga sy ny lalam-pirenena fa 7 dia ireo fiara mpitatitr'entana no hita teny an-toerana teny androany. Fanadihadiana Jemima Daniel sy Thierry Rakotoarson. Mbola tsy misokatra ny fitateran'olona ho an'ny faritra Analamanga, mahazo mivezivezy kosa nefa ny fitateran'entana. Araka izany ny fiara-pitatitra entana avokoa no hita eto amin'ny tobim-piantsonana fahasankarana mampitohy Antananarivo amin'ny atsimo ny Nosy. Manomboka amin'ny 5,000 ariary kosa ny saran'ny fandefasan'entana raha nambiaran'ireo mpitatitra fiara mihazo ny Manakara farafangana iny. Karazan'entana maro sy entam-barotra no tena be mpandefa. Légumes dia pepe dia entam-barotra dia fanafody ohatr'izany. Kotrina eo saran'izay fandefasan'entana zay? Manomboka ny 5,000 ariary hatramin'ny 2,000 ariary arakaraka ny habean'ilay zavatra. Dia betsaka ve ireo olona hoe mandefa entana amin'izao? Betsaka ka. Ohatranareo hoe mety hoe fiara firy isan'andro eo no tatitra eo amin'ny raina roa eo foana zany. Fa isan'andro zany misy foana misy foana ka. Manoloana an'ilay hoe lasa entana rehetra fa tsy olona dia manoloana ny mety perte sy
ianao aloha zany da salamiko manokana zany tsy de misy hoe anina be amiko le satria za hatramin'izay nanao entana foana fa tsy nanao olona hoe roa taona zay zany nanaovana ity teto am'izao koa nefa misy an'le hoe le mpitatitr'olona lasa mitatitra eto na tsy misy fiatraikany faminareo misy fiatraikany ka misy fiatraikany de misy izy le zany fiatraikany an'le zao lasa ohatrany hoe miaina le olona mandefa zavatra aminao zany araka ny toromarika nataon'ny filoham-pirenena ny alahady farany teo dia hikatona ihany koa ny faritry Vakinakaratra manomboka Rapitso saingy mitoehatrany ny fitateran'entana. Ny fipetrahan'ny raisinay aloha hatreto zao dia zay tsy mitondra olona araka ny didina avoakan'ny ATT sy ny ministera dia olona entana no entinay fa zay tsy mitondra olona. Ohatrany hoe fiatraikan'izay ho an'ny mpitatitra? Ho an'ny mpitatitra aloha dia enjana fa zany hoe tsy hitazanao anazy enjana aloha satria tsy afaka mikarama raha tsy misy olona dia tsy karamy zay fandehan'le izy ka tsy hoe tsy afaka manao zay fa dia miakina zavatra misy. Ary eo amin'ilay entan'izay ve mba betsaka ihany ny hoe fiara-miasa amin'izay resaka hoe fitateran'entana zay? Entana moa dia efa fiara-miasan'ny chauffeur iny zay fandehan'le entana afaka mifampizarazara zany ny chauffeur zay entana eo dia zarainy zay le izy zay. Nezay zany tena betsaka hoe ny avy eto Antananarivo mandeha makany amin'ny Tsirabe ve zany Tsirabe avy eto makaty Antananarivo ny tena ny avy any Tsirabe aloha tsy dia fantatro loatra fa ny avy aty Antananarivo aloha misy ihany entana mandeha makany. Mety hoe fiara firy isan'andro eo no miala eto? Fiara eo amin'ny 5 enina zao mitondra entana miala eto. Araka izany dia mbola mikantona tanteraka ho an'ny fitateran'olona ny faritra Analamanga tsy misy afaka mivoaka sy miditra ny faritra hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika afaka iray volana eo dia andrea ny Benin ny Parean Madagasikara eo amin'ny fifantsanana ho an'ny mondial 2022 izay atao ho an'ny Qatar. Araka ny vavaona ampitain'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena tao amin'ny page Facebook ny ministera dia nahazo fankatoavana avy amin'ny CAF ny Kianja Parean Madagasikara sy ny Kianja Barikadi Tomasina ka afaka mandray ny lalao mandritra ny andro voalohany sy faharoa amin'ny ny fifantsanana fiedina ny tompona kamaneran-tany Qatar 2024 vonona araka izany ny Kianja fa ny manahirana ny petit baolina kitra sy ny mpanara-baovao maro amin'izao fotoana izao dia ny mikasika ny fampifondronana ny Barea izay nahazo mpanazatra vaovao. Mikasika izay indrindra ataoriny filazana atao anatin'ny tambazotra tserasera fa manaiky ny fampitsarana azy amin'ny asa ny mpanazatra ny Barea teo aloha Nicolas Dupuis dia nanao hevitra tao amin'ny Canal Plus Talent d'Afrique ihany koa izy omaly aloha avetrany andindindy. Tsy ny Fédération Malagasy ny baolina kitra no nampiato tamin'ny andraikitra fa olona iray dia ny filohan'ny Fédération Raoul Larzak hoy ny mpanazatra ny Barea teo aloha Nicolas Dupuis raha nanevy nomaly tao amin'ny Canal Plus Talent d'Afrique no mariany fa tsy nanaiky an'izany fampiatony izany ny Maronis teo anivo ny komity mpanatanteraka. Tsy mbola ny fampilarata amin'ny olona io ao izy kanefa efa somary napozina ihany ilay fihetsika hoe naroatra farisen'ny Barea izy ampiatona nazanady zany manaiky ny fampiatony Nicolas Dupuis mba tsy hanakorontanana ny ekipa indrindra amin'izao ankatoko ny lalao fifantsanana amin'ny amboarenantany ny baolina kitra izao. Raha nantaniana ny heviny mikasika ny fananany ny filohan'ny Fédération na fahefana amin'ny fampiatona azy izy kanefa tsy farany karoiny eran-tany noho ny fanodikotinam-bola dia nilaza Nicolas Dupuis fa tsy miditra lahy amin'ny resaka ivelona ny baolina kitra. Manoloana ireo mpiavaka misa efatra izay nahatonga ny fampiatona azy kosa dia nandahatra anjy ny fahamarinana izany ity mpanazatra ny Barea teo aloha ity izay manana ny fanohanana ireo mpilalao toy ny Abel Alissé samy vonona ny androso kosa nefa ny rehetra ho tombontsoan'ny baolina kitra malagasy. Dia iny vaovao makasika ny fanatanjahantena iny ihany koa no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra matv tamin'ity alina ity mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray.